Ho ampitomboina aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan' i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha hiaraka hivavaka isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra ô, misaotra Anao hatrany izahay isaky ny misokatra ny masonay satria fahavelomana sarobidy ho anay izany. Izany no omenao Tompo. Voninahitra ho Anao. Ary dia tianay koa ny mametraka eo am-pelatananao Tompo ô ny tontolo andronay. Mba ny Fanahy Masina hitari-dalana hatrany hanaovana ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Andeha ry havako amin'ity anio ity mikasika ny hoe velon'ny finoana ny mpino dia ny tiako hozaraina indray dia izay nambaran'i Jesoa. Eny, fampianarana nomen'ny mpianatra ny mikasika ny fiainana ny finoana. Hoy mantsy i Jesoa hoe vakiana amin'ny anaran'ny Matio toko fahenina andininy faha-30. Ary raha niahitra any an-tsaha, izay any ihany anio, ka atsipy ao am-patana rahampitso, mpitafian'Andriamanitra toy izany, tsy mainka va ianareo ry kely finoana? Amena, hoy aho teo hoe Matio toko fahenina andininy faha-30 no misy an'izany. Amin'ity Matio toko fahenina ity, ny andininy faha-28 sy 29 ary 30 dia ampianaran'i Jesoa fa ny fanahiana no fahavalon'ny finoana. Ny fanahiana ny amin'ny hohanina sy ny hotafiana. Naka ohatra ny amin'ny voninkazo izy. Naniry betsaka tany amin'ny faritr'i Palestina iny ny lilia ary maniry tsara ary indrindra indrindra manana loko maro mahafinaritra, tsara tarehy. Fa ambarany fa raha miresaka fitafiana izany amin'ny voninkazo ireny dia mbola tsy mitafy tsara mihoatra ny reny lilia solontenan'ny voninkazo ataon'ny Tompo ohatra eto ireto na dia Solomona mpanjaka, mpanjaka be voninahitra aza dia tsy mitafy tsara tahaka an'ireny, hoy ny Tompo eto. Zava-dehibe amintsika ry havana no mandinika sy misaintsaina an'izany ny amin'ny finoana. Satria nahoana? Ireny voninkazo ireny dia tsy manahy na dia kely aza. Ary eto ary, amin'ity andininy faha-30 ity dia teneniny hoe ahitra. Izay hitantsika eto hoe any an-tsaha ary avy eo atsipy any am-patana rahampitso. Nefa dia tsy manana ahiahy koa. Dia asehon'ny Tompo mianatra an'ireny tsika e! Ry havana, Tsy afaka miaina amin'ny finoana ny olona be fanahiana, indrindra ny amin'ny anioany sy ny amin'ny rahampitsony, ny amin'ny ho aviny izany. Tena tsy afaka miaraka ireo. Koa aza manahy e! Matokia an'i Jesoa, fa eo am-pelatanany ny ho avinao iray manontolo. Amena. Vavaka ary isika. Misaotra Anao ary izay Tompo ô, fa ampianarinao tsy hanana ahiahy ny amin'ny ho avinay rehetra. Noho izany dia ampio izay mba hanana finoana hatrany hahatoky Anao isan'andro isan'andro Tompo. Dia maniry sy mangataka izany amin'ny anaran'i Jesoa izahay. Amena. Ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amena.